Ya raha minitra kely aho resaka an'le filaharam-be tsiro amin'ny any amin'ny birao-mpanjakana ohatra zao eo amin'ny faritany Ambohidahy. Mampijaly vahoaka tompoko izy io. Io hoe de tena tsisy vahaolana mihitsiny hoe androany ianao andriamatoa filohan'ny fanavaozana miteny hoe rehefa tsy atonona le birao ao a de ataovy zarao efatra le izy na zarao dimy a, birao anankidimy de mba mandray an'le olona mba tsy milahatra adiny mampalahelo anie le olona tokony andeha hitady sakafo lany andro milahatra eo ary ny zavatra ohatran'io de miteraka kolokolo ho azy satria tsy maintsy misy olona milava tanana sy mpanera foana ao miteny hoe ameo aty de ataoko mety vetivety de vita de lasa ho azy le izy na tsy tianao araha le olona satria ny antony a de maika izy a hamonjy ny asany mandrarahany a lany fotoana ny olona mba jereo tompoko ataovy terre de alay vidéo mihitsy le izy hoe ty nilahatra adiny zato nareo teto taloha zao nareo tamin'ny fitondranay zavatra kely ohatr'izany nilain'ny olona io tonga de tsisy tsony ny filaharana amboary le ampianarina manao queue ny olona ohatra zany hoe mba milahatra koa hoe asiana bie na tsy haiko hoe inona ny filazana an'izany ticket de mba milahatra de mba traitena tsirairay le izy de antanina ny olona hoe numéro firy ianao nefa nenao mbola tsy vita efa efatra andro dimy andro ninitsy farany efa vita sahady de mba asiana traçabilité le izy mba mijery ianao zany hoe manaraka ave de mba asiana ohatr'izay daholo ny birao-mpanjakana satria de mijaly ny vahoaka nefa zavatra kely ataoko hoe tsy mila budget akory zany fa de tenenina fotsiny hoe tia mandeha voalohany a de milahatra de zaraina le izy mba tsy mandeha mba tsy mijaly ny vahoaka fa de mampalahelo mijery an'le olona matinoana anao de mbola milahatra eo tokony andeha hitady sakafo nefany a zavatra kely ohatr'izany de tsy voavahantsika de inona no voahantsika amin'ity fanavaozana raha zavatra ohatr'izany de tsy voavaha ka de misaotra antsika rehetra aoka izay fa fotsy rora.